miasa detektif zao zao mivolo atao izy magnonga olo agny tena zany fandray ny olona reky dia zay saratsika koa zany ijeriny momba reky vahoaka reky raha zany tsy tany anatin'ilay journaliste tsika io koa zany raha azavaiko sanany misy radisoan'olo hafa dia olo hafa ny diso aminy fa raha nakabeazy an'ilay problème raha raha-pitsarana nefa nisy même ao nisy même 13 mai miteny milana reo président nefa magistrat manao adalana manao kolikoly mampandresy sinoa ndraiky vahoaka marobe reky dia zavatra zay jeren'olo pirenena zany hoe isika adosondreo nefa reo avy amy raha zavatra ataony zareo ny analana isika hoe manao kolikoly nisy même dia misy tsara manao kolikoly amy ty raha ty mba miresaky amy procureur aveo hoe nareo tabitabo amy 13 mai mangalana io zany avy aminareo ny mampialana io satria reky vahoaka reky zany raha boribory dia reky mitaraina hoe very ny taninay tamin'le andro zao tsy herinay mahafaly nangalatry ny taninareo nangalatry ny tanin'olo reky fa avy amy fitsarana be kolikoly zay amizay zany no andehanana aminareo ato satria hahery vaika ny tolona ataony mety hanimba toeranareo zay raha ohatra tsy fantatrinareo hoe inona ny atonjeo satria misy olona marobe 600 cas zany fois 2 zany raha fomba olo marobe zany victime le zavatra fa sagnezaky tsy nenareo autorité locale misy netsona hoe mena ambany mena zany foana ny zavatra nisy azy zavatra tamy 2012 io fa fatatsika hoe izy zany tamy 2012 zany fa tsika tsy fanameriko zany fa ampandrevesina avao nareo autorité satria chaque fois zany manao expulsion le olona sinoa dia miantso gendarme sy ny raha nefa ny gendarme mbola fifehezanao amin'ny hoe zay moe misy régional enazy zay dia voasaranitra foana zany tsika tona voalohany aloha fikoragna magnano mbala tsara olo jiaby mbala tsara andre jiaby andre matoa solon-tegna ny mpanolon-tsaigna ny premier ministre zay tonga aketo araka-ny mpanolon-tsaigna premier ministre izy ary zany eritreritry fa marigny zegny satria mitondra ordre de route zay mitakagny ary nandeha zary préfet nandeha zary chef de région fa raha ny olo dahalo mpagnano totakely tsy mandeha mizaha olo maventy matoa zay mitakagny nagnatony olo aby zegny mazava ny lalana ato moratsy azy matsika zao andre matoa mpanolon-tsaigny ny premier ministre za mba makasiky moratsy azo tsy dia manam-polazany lava loatra za fa nda haiky koragny fotsiny tamin'ny andron'ny démolition mbo teto za baka rehefa havy ny fangalana tany moratsy azo zany agnatin'ny tegna sahiran-tsaigny inona sahiran-tsaigny za agnaty iomby lagniny ao zaha milaza ny zalaha zay nitsofo tamy tany karaha hiriky za marindy agnaramasy mandeha zaha karaha hirika ny ry zalaha atao ndeha agnaramasy rahato ka sanganeha ny tenko tamiziny nefa taninay ambony tsary ny diavy ampagnoloky akeky andeha moratsy azy ka nohony zegny ny olo mahafantatra tsara beky ny fidirana amy tany moratsy azy ty ny be ny tanànany farahalagna fa izy kosa andre indraiky edy olona andatsabato taminaha aby andre jiaby io mariny sa tsy mariny zegny tsy afahako miala andre fa ny fahabena tamy tany ty tsy de lasa aiky loatra ary tsy fantako ary tsy nampifantarigny za ny fidirana takato fa nony andre vahoakany sambava io eto farahala andena ndesabato taminafy tsy ndesabato taminarany farahala dikan'zegny za hinandreo andre ninahy tsy afaka za amy lavitry mampanahelo andre tsy hiatiky nateky ny démolition teto ony telinahy teto tamizegny mampandeha zaha keto tsy hoe mavelogno ny maty ny olo mandeha mamony tsy faty tompoko lasy tompoko vavy tsy amelogno ny maty fa alahelo nalahelo zaha
noho ny trano maro maventy be i tsisy atakandro naratiny tamin'ny bulldozer zegny no ela ka mampalahelo koa misy député izay mandeha mitandrika vola amin'ny manafo aby reto tateriny vola ny manafo aby io ame vola karaha zao ame vola karaha zao ame vola karaha zao ikarakarana le raha mariny sady tsy mariny raha zegny misy député nandeha nangala vola tamin'andre tato tsy mariny zegny ia député avako zegny peut-être tsy vola tato ary tsy tato fogna jusky tagny tantalahy jusky tanano alagna tato akoho ambodimanga jusky Agnalamazava fa ny Agnalamazava Agnalamaizy nazavainy vita daraky ny Agnalamaizy ka noho zegny izaha be ny tanàna commune urbaine Sambava malahelo amin'ny vahoaka ambarao ny président de république ambarao ny premier ministre fa raha be fatiary mananty eo izy itony ndraiky io raha jiaby roso sy nahazo guerre tamin'ny Irak na tamin'ny Iran fandatsavagna raha tato io asa ino eritreritry ny fanjakana amizike io asa takan'olo tokana boka marobe ty nefa président de république agnisan'izay nahazo vato be indrindra tamin'ny Savano premier ministre raha tsy takeny président de république io anao tsy voatendry premier ministre todiany boka madiniky zahany boka madiniky fa mbola mankamamy anao ireny boka madiniky aby regny andrero lahafaboka ny azony tsoko amin'ny tologno betsy ambony député i premier ministre miala président de république miala zegny fa ndraha misy nefa ny magnodidigny anao ny magnandra tsy manjary tsy anao tsy premier ministre fa ny magnodidigny anao ndre matao président mitovy tamin'ny Kristy zao dasina madiky Kristy ataty zafa ny vola président atsika matetiky mikoragna za président maire voafity tamin'ny Derafanilo nefa nanohagna fanjakana i raha tsy abony namanay aby aketo aby olombitsibitsy mpandra tsy manjary aketo ampitondra tatitra aminao tsy laitsy adanja amizay ny ministre Koltsinay zegny fa nitongoky zegny ny mpitondra haro ny mpitondra teny mandeha aminao agny zavatra tsy maro mipôto rery raha koragny président de république mbola diany zike io todiany boka madiniky todia fa Sambava koa fa mihetsiky Sambava koa mihetsiky tapatsisy atakandro ny fagniregnana tany amboka madiniky aby reto nahatonga taratasy tany amin'ny primature ny ponina mipetraka amin'ity tanàna ty fa misy tsindry hazo lena de ny anay moa zany manao étude azy zany dossier nareo mahanareo ny tany de araka ny tantarainy mera tao de zay da zany fananan'le olona mipetrahana tetela be ary zay nahafataranay hoe somisomy tany no ananan'le sinoa fa ny 52 hectare anatiny aby zany efa nipetrahany vahoaka efa ela be de misy hosoka misy taratasy hosoka satria ifananany ny tany sia io 7 hectare an'io no navadiky ny any amin'ny domaine no fananany amin'ity tany marobe ty de zay zany ny zavatra sengisengeny agny hoe misy taratasy aminy de anazy ny tany de anaovana herisetra ny olo atao anatiny ato samborona gadraina arodana ny tragno de zany zavatra zany tsy mety na iza ao ny mitondreto de tsy mendraka ataony zany ny malagasy maronisa ampy zay na iza ao itondreto mbola zao mitondra izahay zao de izy koa ny mpitondra manaraka agny fa tsy mety ny fanaovana tsindry hazo lena ny malagasy amin'ny taniny ny maha malagasy de fananany tanindrazany ka zay zavatra zay zany no nahatonga anay to mandeha aty hijery akaiky satria fotoanany zao ny sasany mitolona amin'ny 13 mai ao mitolona izy hoe miala ranona de zahay koa mitolona hoe avereno amin'ny tany ny malagasy maronisa fa tsy atakaly sinoa na karana na vazaha anankiray de samy manana ny tolony io
dia hita hoe nan'izy zany tolona marina fa ny ahy zany tsisy resaka politika raha mpanao politika aho tokony aminay betroko agny zany nandeha fa tsy nareo sy hifidy ahy ety tsisy vatiko aty fa ny maha-malagasy anareo ny fahafantarako hoe tsy mety tsony ny fandroana ny malagasy maro nisy amin'ny tanindrazany dia zay ny mampijoro anahy ary tsy atao sambava ihany no misy an'izao zavatra zao eraky ny Madagasikara afaka roapolo taona angesika tsy ho malagasy tsony e ary zay ny tena olana eto satria inona moa ny maha-malagasy anao tsy manatany eto na araray sanananao dina ny maha-malagasy ny malagasy ka izay ny joroany eto ary mitodika ampiasa mpanjakana rehetra ampy zay surtout aminareo amin'ny domaine ao ampy io ampy zay nareo amin'ny fitsaranao managadagada olo tokotany io ampy zay nareo miteraka manana taranaka nareo sao dia hanody ka ianareo miteny eo amin'ny misy semaine zao eo amin'ny 13 mai be melany mpitondra nefa ianareo ihany mangalatra ny tanin'olo nareo amin'ny domaine milahatra eo amin'ny 13 mai melany mpitondra nefa ianareo ihany no nahatonga ny mpitondra ho maloto ka eto dia mitodika mpitondra maambony expérience ko tsika zao sy sika naniraka ny sinoa io na nandray vola tamin'ny sinoa io mahatonga ny vahoaka reto roasina sy abjalina eto fa mba sazio ny tompony andraikitra ty sambava ty haranay maso dia tadiavina io avy aiza le halatra iza ny nanao azy dia tsy amelana fa raha sisy migadra io manao koa ny hafa mbadimbadika ao ka izay zavatra zay zany no angatany ary isorako ny vahoaka ny sambava amty commune ty mirahina zay nisorako azy voalohany isorako azy fanindroa tsy manao grève tsy nanimba zavatra tsy miteny hoe melara kotona melara be fa mitaky ny zony izy iverenana eto ary zay ny mahatonga ahy hoe mafana fo tsy maintsy hamerina ny tanin'ny olona io ho azy reto na hisinona hiala na halaina hatra amin'ny fofonayko ndaven'ny sinoa ke zay zay tsy lefitinay zany le raha taninay zany raha tragnonay naratiny Sib Jean Paul zay mbala sinoa ka ke zay zany mampalahelo zay zany le raha izy za zany président béton kampanina béton zay ke andranalagna ke mampahiny zay mampahina kinika zay vahoaka ke zay tianay zany anao Sib Jean Paul mbo azo mandeha mandribiriby zay eky fa zay vahoaka vognony ambagna anao e zay fa zany nangalany le tragno zany mitondra zandaro izy polisy nagnoro nanondrona agnatin'ny tomobile ka amin'le tragnonay ke zay zany tsy tianay vahoaka zany le nangala wise zay to tsisy raha namboly Sib Jean Paul ke zay fo zany le Janville Premier Ministre avanatanarivo ade matoa mera sambava mera tsika farahalana tere mande jiaby miaraka aminazy miaraka tsika jiaby voalohany le azo volagny amintsika voaloha tsy dia atao lava loatra koragna fa namantsika rehetra zegny mbola maro tanomboady keny raha misy zegny dia zao teto amin'ity taragna ty aty alabe ty teto ta voalohany misy raha teto kanefa tsisy raha ty agnatin'izy ty dia nisy olona agnano tompony dia tamin'izay fotoagna zay zay maro raha nahazo zay teto ny samborona angalagna miaramila ny gadragna fa nisy tragno taloha ka izy ty taloha izy ke io noroagna zegny raha nisy teto dia nitorigny tantantala zay tonga tantantala zay dia ino raha nisy nahazo zay teto tonga teto le olo nizaha hitany ty hoe borne ty tre borne Jean-Marie zegny hitany ty eo voalaza fa 23 hectara zay mifanagna hitany ty teto or zay tafara zio ty tre borne amin'ny tompo agnaby domaine agny kanefa ndraiky zany 23 hectara tonga teto aloka ny fitsaragna agnaboaka dity fitsaragna zany dia nagnameny délibération commune zany avy tamin'ny reto farahalagna zany milaza fa hoe tsisy taratasy milaza fangatahagna fa hoe fanagna Jean-Marie tany ato na iray aza ary mbola amitsika ao taratasy zay jusque zao milaza délibéré zare avy amin'ny farahalagna zany commune mahafatry zay milaza fa hoe tsisy borne tsisy ity tsisy fangatahagna hoe mba hafatana na fandoavagna hetra na ino tsisy ya amin'ny fanagna Jean-Marie tany ty dia tanefa zay nitorigny tagny tantala tonga tagny tantala zay dia nivolany zare tao tantala hoe aloka atsika aboaka dity pitsaragna ao zareo zahagna maloha matitre borne izy hitany ty eo tonga taty zareo tagna fitsaragna zegny tato amin'ny topo zegny dia solotegna tato amin'ny ilany amin'ny ady taminay fito solotegna taminay tato fito nandeha nizaha hitany jiaby ty tsisy borne na ray aza fa sivy borne hitanay tany amin'ny fidirandareo amin'ny pont agny mandeha igny mandeha aminazy agny zay siro sivy dia tsy andakoronazy agny dia tamin'izay fotoagna zay tsy nagnaboaka didy zay olo zareo amin'ny fitsaragna raha ohatra ka tsy aboaka ny valy raha avy amin'ny topo nalefa tagny amin'ny topo 5 bola hitanjare avy takagny dia resy zay tantalaha kanefa sivony borne hitanay tagny lasa 5 zay borne niboaka avy teo dia nagnaboaka didy zay tantalaha fa resy zay
napakatra zay tany Diego tonga tany Diego zay volagna maro zareo nandeha tany voalohany jusque volagna o agny amin'ny 12 juillet zareo nagnaboaka didy fitsaragna 26 juillet zay mbola napody tany o juillet o taty tamin'ny 27 octobre zareo tonga teto nagnatitra hoe resy zay sady tsy vitany resy koa fa nagnaboaka didy fitsaragna démolition agnatin'ny raha iko miaraka andro raiky aby nagnaboahana izy nefa 12 juillet tany didy fitsaragna tsy nagnambaragna zay kailan'ny fagnahy zay ino man tika tsy nagnambaragna zay nefa zay mbola managna zo tokony apakitra nefa tsy nagnambaragna zay raha nahazo zay teto 6 novembre zay avy ny démolition tsisy alaharo eky tamizay fotoagna zay fa tonga de fa izy e tsisy inino eky nefa zay nagnano ordonnance de suspension nangataka azy io tagna tambony tagny nivala avakagny certificat de suspension niazonay avy takagny navegna préfet ablagny préfet fa ity tsy ordonnance fa ity sy certificat de tsy mahavita azy ity de afaka après 10 jours zareo vovaly le avakagny fa andron'izigny zegny zareo tonga de fa tonga ny bill avy zareo tamin'ny agnano démolition niditra avy taloha avy takao zareo nano mba cyclone mbola moramora raha niditra teto de ndraiky mbola mahita raha magnano ity amizay ty potiky jiaby ty dirana miaramila zany tsisy karazany olo ity tato potiky zay tato tsisy raha azo resiny tamin'ity mora tsy azo ty tomagny na tamizay nisy olo toragna aby teto zay misy proof raha zay nidiran-jareo tato nagnapotehana raha nay jiaby tato mbola proofin'zay hitatsika kely regny tragno aby bill nagnataoko regny regny mbola izy hitatsika regny tragno tato tragno misy 700 mahery tragno nalagna tato potiky de par jour mbola tragno votsela hely hitatsika aby ekeny zay zavatra mahazo zay atike mangataka zay monsieur le conseiller premier ministre mbô amegna zahay tany ty satria zahay tegna malahelo zahay satria zavatra ia mba atao zegny mbô niazahonay tany ty fa be loatra le fotoagna laninay tato ary zahay tsy raha nagnanognano fô fa jalinay nahazo taty ke zay zava-misy ke za moa tsy lava loatra ny kabary fa mbola misy koa miamenanao le mbola sy volagna zegny de misaotra tsy kolavy saotra toko avy ty nahitanina any commune ty tany ty nomenany vahoaka natao famboleka azy nomenany vahoaka zao lasa olo raiky ny tompony inona ny antony fitiavam-bola ny mpiasa-panjakana amin'ny domaine ao voalohany satria misy taratasy poaky agny taratasy posky faharoa nitoro tamin'ny fitsarana nareo sisy valiny fitiavam-bola ny sasasasanao fitsaranao fa ny mampalahelo io mpiasan'ny domaine mangalaky ny taninareo sy ny mpiasan'ny fitsarana dia amin'ny 13 mai ry zareo amizao mitaky ny fialan'ny mpitondra de tokony zareo aloha miala voalohany satria sisy fatany président na fatany préministre zay zavatra zay zany tsy mpamitaky sika ary misy miteny teo hoe raha sy fanapahakevitra sy fanapahakevitra tsony ny atao fa ady ke divana ny mpangalatra fa tsy avela dahalo zany dahalo tany nangalaka ny taninareo io ka eo nareo chef de région sur préfet raha mbo iaro ny dahalo io nareo ita gendarme ampanambotra n'olona reto hitany vahoaka nareo satria mandeha direct amin'ny Facebook io zavatra io mandeha direct io mera hitan'izao tonga zao ty zavatra ty ka manomboka amizao zany mbola sy androany ny divanay ho an'ny valala Bemandry fa hatrany Moramanga hatraiza hatrany Ilagaka hatraiza ny nandehanako zao sy vitany hoe fanolotsainan'ny premier ministre toerana mandalo zany mety maray ao fa atosy de miala fa zanaka malagasy marary mitovy aminareo na iza ny itondra eto Madagasikara eto iaho tsy maintsy miaro ny vahoaka angalarina tany ampy zay de tsy mba mahamenamenatra hoe ny sasany efa matory anaty tunnel tsy manatragno Antananarivo de mba asiana tunnel koa zany asia sambava ty angalarina tanin'olo reto tsy mety tsy ekena asakasaky an'ireo zay nangalaka vola tamin'ny Sinola zao fa zay fagnarahanareo ao fa zahay de hiady ary tsy maintsy miverina amin'ny vahoaka ty tany ty na isy ino arahanay maso hoe iza ny mpitsara iza ny mpiasan'ny domaine nanao sonia nanome taratasy poky an'ity fantako ny tantaran'ity 7 hectare ihany any Sinoa io no tsy nananao ny 52 hectare anareo vahoaka raha ianareo fa solo tegna mpanjakana nandray vola tamin'ny Sinoa io ahitaro atsinanany anazy tady avy tany havagny tamin'ny vola raisinareo fa tamin'ity miala teto ny Sinoa satria na iza ho ao itondra eto de tsotra ny teniko tsy maintsy mandova ny tanin'razany zanaka malagasy
lafa petraka amin'ny tany zay vao mahazo ny vahiny. Fanofanotrany zay ny zava-misy noho ny fitiavam-bola ny namana mpiasa-panjakana satria mpiasa-panjakana hoe to ary voateny teo fa tsy teneniko izy ny teny azy lava tagna zao le sinoa. Ho tapaky tagnany sinoa zao fa tsy lava sasy satria mpangalatra ran'olo. Ka eto dia mitodika am'izay manam-pahampanambony any Antananarivo agny. Nareo variany miaty seza, variany amin'ny arony seza nareo tsy voary tsony ny voaka maronisa. Raha araka ny teny numera teo raha ivadika amitsika an'io mitombo isa koa 13 mai. Tsy mety anefa zay zavatra zay. Ary zay misorako anareo mera. Tsy nentinareo nanao grevy na nandrobaky raha ny vahoaka anareo. Na dia misy ny gadraina na dia misy ny natao hazalambo teto. Fa ampilaminana ny fitadiana dia zay ny nahatonga anahy raha hoanantsena ndao ampiana dia manampy aho satria raha olona hanongana anay za tsy magnampy. Fa nareo telo ambin'ny folo taogno nipitrahana teto. Teo na fomba nahazoanao tany teo? Ny fahazoagny tany ty ato tany ty ny Alidor. Toto Alidor zagny vazaha fa ela teto fa antitry be. No dizaka fa nitsaka izy nalaliky tany ty nanjary dobo tsisy olo eky teto. Ny tany nierigna malagasy eo igny samby naalaka nagnano fikambanana nidry tato na mahantra zay mamanitra antegna. Nagnano tragno tato dia avy ndraiky tasena avy tao hoe fô ninahy tany ty. Andeha hagnano borne za. Ke matozy mandeha hagnano borne io, i raha mbola tsy borne aminazy. Fô noho izy tandroaka le vahoaka, amin'nono izy misy vola, lasa amizay ny vahoaka manjary sahirana ny olo efa navita raha. Ny fantsipantsegna tragno teto, na angala vola Mario nahazo vola misy roa gony teto. Mbola andeha angala olo aketo. Zay mampitomagna olo aketo, tokony tsy nangala vola teto boka izy. Niala ndraiky ny olo fô amin'nono izy manam-bola. Ke zegny izy ne tegna mampalahelo zay ena viana ndraiky eto ka afa ela be ny zaza fa misy somoky teraka teto. So ndraiky efa ninainy tany ary tasena fa tsy midoka aketo. Na lakory nazan-talahy eto fa nambidiny. Or ndraiky izy mbola andeha angala tany Alidor vazaha fa hanitry be teto. Ny tany fa azony malagasy, zaza madiniky. Roagny angalako vola ndrey 100 millions par lot. Nagnefa ny olo taminazy. Agnatin'ny olo 9,000 ohatrohatra 200 fa tsy nahefa. Mbola halagna fô ny olo tomagny boka vahoaka. Ke zay fô ndraha mampalahelo aminandre zagny mbo angatany mba hipitrahanay eto fa tragno vato fa mandeha misy 50-80 ato. Zegny nalasa nagaga amin'ny tany ty ato. Zegny fa ny zavatra azoko atao. Fa agnarako Zakela. Za io Zakela. Zakela miasa za io. Mpamboly mivatako. Teraka tamin'ny taona 70, vala amby 70 taogno za ke io. Na Flavien. Mpampianatra za. Be Flavien. Firy taona zay mipetrahanao teto Ambodivangamamy dia ahoana sy ahoana ny hoe zavatra nanomboka tamin'ny 2004 za fa teto. Rakontentsika zany amin'izao 2018 zao ataoko fa eo amina firy zany 7-10 taona eo eo. Zay. Dia ahoana sy ahoana ny hoe ny lalana ny zoronareo teo amin'ny fahazahoanareo an'ilay tany ny fahazahoanareo mipetaka. Nagnadiady zay tamin'ny topo, nandalo tamin'ny domaine zay. Hita le tany fa certification juridique ny tany mbola tsisy olo manina fa mbola le colon nandeha ihany teo. Aty afara amizay rehefa nipetraka tsara ny vahoaka nisy hoe za tompon'ny tany, za fa navita reconnaissance, za managna borne tamin'ny 2004 zany, tamin'ny 2017 ndraiky izy miaraka ny topo retraité sy ny zare mbiasan'ny domaine handeha handatsaka borne ndraiky. Nefa zay rehefa milaza tany ty titre borne. Pourquoi ndraiky zare mbola hagnano andatsaka borne tamin'ny 2017. Tsy nikeny vahoaka teto zany. Raha tany titre borne zany tsy toko tamin'ny 2004, tsy toko 2017 vao mandatsaka le borne zany. Dia taminareo mpetraka teto efa nisy papier rasy hoe nataonareo efa nisy demande. Efa nisy nataonay ka. Tamin'ny vinonareo nametraka an'ilay demande. Demandinay zay ka fa nipetraka tato efa nagnano zay. Zay ka fa nagnadiady nahita tany fa mbola tsy tanin'olo, tanin'ny colon, zanan'ny colon, zay efa nagnano taratasy fangatagna. Fa zay tsy manambola, zay mahatonga zay nipetraka nahita tany malalaka. Avy ny mpanan-karena, nagnano zay tena atao dan'ny kibony izy. Eto Sambava dia maromaro ny toeragna zay misy olagna tahaka izao. Dia misy atao hoe any Ambodimanga, dia ao koa ny atao hoe Anosy Be,
misy koa ny ato a Moratsiazo, misy koa ny Andranolagnana, misy koa zao ny Belle Souvenir. De zany zany de eto an-tapo tanàgna Sambava, eto amin'ny tanàgna urbaine Sambava daholo zany misy problème tany zany. Ary isakisaika mety hisy vazaha daholo no mipondo azy amin'izany. Arak'izay hoe maro be nareo manao na fivondronanareo hoe manana olana amin'ny tany Sambava. De zahay eto de mivondrona ho anankiray. De isaka regny fikambanana regny de samy misy président mpitariky. Fa misy ndraiky kosa président itambarana zay mitariky anay mikarakara le fipetrahanay magnoloagna le toeragna ipetrahanay sady mikarakara taratasy any aminareo fanjakagna mitondra any. Zay magnamety voalohany falo miarahaba reto vahintsika eto zay tonga avy an'Andilambato avy an'Antananarivo tonga eto amintsika Soamantsara araky zay programme nampanitiny reto amintsika. Andriamatoa conseiller ny premier ministre avy ao Antananarivo. Andriamatoa fagnano gazety miaraka aminy. Andriamatoa be ny tanàna amiko zay tsy mahafotsika antidamangity dida. Andriamatoa présidence madaminazy zay président fikambanana zay tsy mety mitsamitsatra mizany maso atsika zay hoe tsika ty tany ty. Ny ray aman-dreny nalana vavy tonga eto, ny mpitondra fanjakana isan-tsokajy na sivilina maramila, ny vahoaka tovavy sy tovolahy tonga eto aby atsika. Zao zay azoko lazaina amin'ny fety io e. Raha dinigny na ohatra taninazy aby izy ty fôtsy fanitsikitsahany zay mpitondra fanjakana indrindra ao amin'ny commune. Sary nangataka demande izy agnano fefy fa magnano fotsiny izy. Ny aminama aloha tena magnitsakitsaka ny fitondrana ato amin'ny sava zegny le sinoa lahy io tô tsy farikanay ny fomba navian'ny fetinazy io. Ke ino manambariko anao monsieur Sopo. Ny Andriamatoa Marenga zay mipetraka ato ary mpagnaramaso raha akato. Ny gadragna marigny zahay miaraka tamin'ny conseil commune Amperinasa iza le filohan'ny fikambanana takato. Agnaran'ny fikambanana ty baka ambara amitsika mazava tsara VMMF vahoaka miray miada mifahantrana raha mahita Tsangambato araiky ary atsika mbola koa i raha zay. Ary ny koragninay tamin'ny vakabarombenombeno disavariny kaladala izy ty, izy koa tsy loakany leo tsy voly izy. Zay. Ny gadragna zay nindrihiny takato za misy vavolombelo zandararova nyindry milefa za naza mavetivety izy koa fa setry tsy maregny sesiky. Ny gadragna e miaraka conseiller. De misy tragno niravaniny tamin'ny camion takato nalegny sary nataonjare mititeziny amizare mitatitry fitaovagna andeha agnano fefy akato nalainy sary nangalagna huissier ny constaté le raha atra amin'ny numéro tomobily akao nandeha tamin'olo mavety tamin'ny tanàna ty ny koragna gnilagnila vatsindry ny taratasy ony fikambanana ony mpikamba andre donc président tsy mikarakara e mikarakara fô voany tsindrazo lena tsika jiaby oka ray aman-dreny avota zahay fô izy koa fa miala aketo hely zahay alifasa hely edy ovy aniry tsy tanam-bato avako aby alifasa lamoziky igny maloha ny gadragna zay e ary tegna le ny gadragna navela tsy hiboaka zegny agnatin'ny 4 taona nandrika zany volna ame vahoaky tany io fa gadra 10 taona za zay nataoko tamin'ny tribunal mampalahelo nahazo zay hitantsika miariary ary baribary take vokatra fampigadragna zay toto vody baso arety ny tanopitaly tampigadragna indro ny didiagna ina manay raiky take mikotrila iny
no nalahelo tamin'ny raha zegny. Izy nahazo hantsa amin'ny raha tikety. Tsy kerikery, tsy menatra, zahay ary tsy mataho milazy raha zegny fa tegna ny gadragna marigny. Manakory loatra ny fahefan'olo araiky. Olo jiaby tokony ambany lalàna, tsisy ambony lalàna regny. Izy ka olo ambany tany aketo amin'ny Madagasikara antsika ty, tsisy ambony lalàna fa tokony fihezin'ny lalàna. Zegny ny zava-misy. Ambarany mazava ndraiky eto, ambarany mazava, mba miangavy zay amin'ny mpitondra fanjakana amin'ny tanànantsika aketo, hiaro ny vahoaka, fa tsy andeha hagniriky olo aby anambotro zay he, andeha higadragna fa tany ty, nintsika malagasy, nintsika malagasy tany ty ka, misaotra tompoko lamina ty. Tapitra eto amin'ity rano sambava ty ny fidinany fotony. Zany hoe io zany ny antsoina hoe fokotany Nosbe io. Teo ny apitana lakana teo. Hatrany atalaha. Nandehanana. Ny tety ireo commune sy ny fokotany zay ananany vahoaka olana amin'ny resaka fananantany. Ny teny ny filohan'ny Republika Hery Rajaonarimampianina fa ireo zay tany nalainy colon tamin'ny razambeny malagasy de tokony hiverina amin'ny vahoaka malagasy. Tsy zay ny zavatra mitranga fa raha tonga teto ny colon frantsay nandravany tany de nampiasa izany ary rehefa niala ry zareo de lasa misy colon sinoa, colon karana sy colon gasy. Tadidio fa misy ny gasy manjanaka ny gasy eto amin'ity Madagasikara ty. Ny anay de tsotra. Na eo ihany mampanolo-tsaina mandalo zany fa ny tenako de filohany fikambanan'ny tanora miaro ny zon'olombelona, ny demokrasia sy ny satama republikanina. Aminay amin'ny fikambananay de tsotra ny zany demokrasia zany de fananany malagasy tsirairay tany eto amin'ny tanin-drazany. Izany valera satama republikanina zany de ny fananany malagasy tany amin'ny tanin-drazany. Ka ny anay ny fisandratana tompoko lahy sy tompoko vavy de ny fijerena ifotony ny olany vahoaka malagasy amin'izay resaka fananantany zay. Satria ny 80 isan-jato tsika, ny 80 isan-jato zany tafiditra anatiny de mahantra. Sarosarotra ny fitadiavana hany ho hanina. Ka olona tsy manahany ho hanina ve mbola sy hipetraka amin'ny tanin-drazany de manahirana be zay. Satria raha fa nataoko ny fitetezana ny Madagasikara de tsisy malagasy eto, ny tena malagasy. Inona ny antony? Raha tena malagasy, ny tena malagasy zay misata hapetraka anay amin'ny vahoaka malagasy de olona anankiray na lehilahy na vehivavy na ankizy kely manana tany, manana portion de terre eto amin'ity tanin-drazana ty. Ka ny anay ny fisandratana sy fisandratana vavabe amin'ny birao agny, sy fisandratana vavabe any amin'ny resaka politika agny. Fanomboasika ny fisandratana de ny fijerena ifotony hoe ahoana ny tranquille, hahapetraka ampilaminana ny malagasy amin'ny taniny. Tsotra ny vaholana, arovana aloha zay ireo voarava-tany, ary atao ny hiverenany voarava-tany satria misy colon vaovao, hiverenan'ireo voarava-tany amin'ny taniny sy ny tanin-drazany. Faharoa, ho resansena, ho atao fanisanan'ireo olona tsy manana tany mihitsy eto Madagasikara, ary manana eritreritra zay fa tokony mba hanana tany 500 mètres carrés par tête au moins ho yaho, au moins farafahakeliny satria namhoatran'izany zaraina amitsikarin'ny Madagasikara mbola afaka mahazo tany mihoatran'izany ny 20 tapitrisa. De fahatelo, havondrona reo olona reo zay victime zay fangalarana tany zay victime colon
nouveau colon ma satria misy colon vaovao eto de izy le niteneniko teo regny misy gasy koa za miseho mipetraka amin'ny toerana colon havondronareo olona victime de hanao tolona mpilaminana hiadivana amin'izy ireo aiza moa ny tena misy ny lesoka tsy nipiasa ny domaine rehetra tsy ny fitsara rehetra tsy amin'ny topo rehetra ao aminareo amin'ny domaine-nao ny lesoka ao aminareo amin'ny fitsaranao ny lesoka ao aminareo amin'ny topo ny lesoka ary tadidio mbola tsisy vahoaka niady tany tamin'ny mpanankarena ka nandresiny vahoaka fa amizao fotoana zao tokony samy tonga saina atsika ndao amizay hijery an'io vahoaka eo indrindrandrindra fa ianareo mpanao politika indrindrandrindra fa isika rehetra zay miseho hoe tia tanindrazana tsy misy mahatanindrazana ny tanindrazana raha tsy manana tany ny vahoaka eo aminy manana tany tsirairay ka zay zavatra zay zany ny anay ny fisandratanay de manomboka amin'ny fampanana tany ty manomboka amin'ny ady atao amin'ny dahalo tany mba hipetrahany malagasy tena tompo tanindrazana amin'ny tanindrazana ary tsy vita hoe mipetraka fotsiny izy fa lovainy taranaka mampara zay tany zay eto koa de mitodika am'ireo mpanao lalàna ireo mpifidy lalàna nareo député nareo olom-boafidy rehetra isika teknisianina ndao hojerena ny lalàna hametraka lalàna isika lalàna ahafahana miaro ny malagasy amin'ny taniny lalàna ahafahana manamora ny fahazahoan'ny malagasy tany fa raha tena malagasy zany mangataka lay tany de ny procédure lasa 50 taona efa maty ihany ny mpangataka zay vao mivaly ny valiny nefa raha vao vahiny manambola de moramora ny azahoany azy amin'ny alalan'ny kolikoly de aiza ho aiza mila jerena amizay hoe aiza ho aiza le lalàna manome ny fahazahoany vahiny tany eto Madagasikara move tsika afaka mamaritra tany any Chine afaka mamaritra tany any Inde ve tsika any Pakistan tsia de tsia tsisy olona hanome tsika an'izany raha tsy hoe mividy mividy fa lefa maritana tany faobe tsy mety intsony de tsy mety koa ny fananany olona ray fividianany olona ray tany midadasika velara tany midadasika ary indrindrandrindra tsy ekena ny famarotana tany efa misy tanàna mijoro efa misy vahoaka mipetraka fa izay no mahatonga atsika manosihosy ny zon'olombelona ny zo mifanana tany ny droit de propriété nireo vahoaka reo aiza ho aiza ny prescription acquisitive aiza ho aiza ny mise en valeur et de verko mise en valeur fa mitanany malagasy mahantra io 20 isan-jato amitsika mety sy 10 isan-jato za mahantra de amin'inona hataony mise en valeur amin'inona le tany na angady tsy voavidiny de ahoana ny hanajariany le tany isika ihany mifamitaka satria mbola lalàna tamin'ny mpanjana tany olo vaitsika io fanasarotana ny fahazahoan'ny olona mahantra ny fahazahoan'ny vahoaka madinika ny tany fa moramora ny nazahoan'ny colon satria izy mana fitaovana izy manambola izy de moramora aminy manajary ny tany de azy ny tany ka zay zavatra zay na de ray andro ny olona mipetraka eo amin'ny tany efa manajary izy ny fipetrahany eo zay le occupation zay ny zavatra tokony hojerena fa aoka sika teknisianina aoka nareo mpanao lalàna aoka nareo mpifidy lalàna hijery an'izay pitsopitsony zay fa io lalàna petratsika io ihany no mahafaty ny malagasy eto amin'ny tanindrazana ka izay ny antsoana ny besiny maro aoka am'izay hasandratra ny mahamalagasy ny malagasy ary manana formule ny fikambananay formule ny fikambananay de tsotra malagasy mira tany trano asa ataoko amin'ny teny vazaha malagasy hoy ny malagasy égale terre maison activité raha izay zavatra zay mipetraka de hisy marina amizay ny fisandratana fa raha fa tsy vonina ianareo politika hanao n'izay fisandratana zay vonina izahay tanora hitondra an'izay formule zay eraky ny ty Madagasikara ty hataonay ampilaminana hataonay ampisainana hataonay ampitiavana hataonay ampitiavana tanindrazana fa zay miteny hoe tian'ny tanindrazany tian'ny Madagasikara de hanampy anay na olom-boafidy io na mpitondra ambony io na teknisianina io na olom-boafidy aty amin'ny faritra eo na aty amin'ny commune na sintsisa na sy fokotany na teknisianina na ONG na société civile zay milaza hoe piarony zon'olombelona de tokony hifanometanana aminay hametraka ny malagasy satria misy projet ny fikambananay de tsotra le projet le malagasy d'abord na hoe ny gasy aloha ny malagasy aloha manana tany tsirairay ny malagasy zay sika vao afaka hanome tany ny vahiny na afaka hamaritra tany amin'ny vahiny ny mahalohan'ny Madagasikara à 50% de nohony hadalanay mpiasam-panjakana ary averiko foana zay de misy sasany manome tsiny hoe inona ty manenjika mpiasam-panjakana ty ny antony de tsotra mandalo reo mpanao politika reo resaka mandat électif ny petrahany fa sika fonctionnaire 1 taona 5 taona sika vao retraite raha isika ny lo
de iloha Madagasikara. Faharoa manarakaraka an'izay, isika milaza ho teknisianina io ka tsy fantatsika hoe inona ny asa tokony hataotsika ety anivony fiarahamonina, ety anivony petsipetsy ny administration rehetra, satria misy olona tendrena de manaiky nefa tsy manao ny asany am'izay nanendrena azy. Na iza ao hitondra eto, raha tsy tonga saina izahay mpiasam-panjakana, raha tsy tonga saina isika fonctionnaire, raha tsy manao ny asa isika fa mbola misy tratrany sindrobokotra ny sasany. Eo koa ny sasany mandray brika araka ny tenenin'ny mpanao gazety eo ny sasany tia kolikoly, eo ny sasany tsy mahafantatra ny asany. Sisy Madagasikara hovaniny eto satria ny 90% ny asa mampihodina ny firenena anankiray de isika fonctionnaire mitazona azy ho iaho. Ireo mpanapaka ara-politika mandalo. Ary isika tsy hiteny hoe avy am'zareo na esory teo ry zareo. Ary ny mampalahelo de zao, rehefa tonga ny tolom-bahoaka sy ny sisa miditra ny anaty vahoaka agny ireo mpanao corruption satria mitady proa hafa izy. Na iza ao miteny hitondra eto na manana programa matanjaka toy ny programa tsy fantatro tsony. Raha tsy miova izahay, raha tsy miova isika mpiasam-panjakana, raha mbola hanao kolokolo tsika, raha mbola manay baiko diso isika. Satria misy koa ny sasany matahotra affectation, matahotra abrogation de manaraka ihany. Aiza ho aiza ny baïonnette intelligente. Raha salamiko zao de mitenena zay lehibe naniraka ahy zavatra tsy manjary ka nanao zaho tsy manao tompoko satria tsy zay ny anaramany vahoaka ahy, tsy amony vahoaka fa hiaro ny vahoaka sy ny fananany aho, hiaro ny hijery zay lafiny sosialy zay indrindra ny maha olona. Izay ny dirako amin'ny resaka fananantany satria efa mijaly ny insécurité, efa very fananany ny olona, efa maty ny olona. De mbola ho very tany koa tsy misy tany hipetrahany eto amty tany razany ity de tsy ekenay zay, tsy ekenay tanora zay na iza hitondra eo. De manamelo koa izahay. Ary hamaraparanako azy, sisy mampahatsiahy ny mpitondra fanjakana ambony aho, efa kely sisany manda fa tsisy fanjakana eto Madagasikara. Ny olona nitendresika na mindrasika fahefana de tsy mahafantatra an'izany. Sisy autorité de l'État eto amty tany ity satria olona mpanambola 2, 3 de afaka mamono vahoaka anarivony de eo ambany maso ny olona mena fahefana na mindrana fahefana nanaovana an'izany. Aza manome tsiny olona isika monsieur le président, aza manome tsiny mpanohitra tsika monsieur le premier ministre, fa matoaka isika tsy tiany vahoaka de zao ny zavatra iainany vahoaka. Sy en sécurité ny vahoaka na amin'ny tany na amin'ny fiainany andavanandro na ny fiakarany vidin-javatra sy ny sisa satria samy tsy mandray andraikitra. De aza mena tsiny raha miteny le olona hoe miela tsika na miela ranona satria les missions régaliennes tsika mihitsy ny fanjakana, sisy autorité de l'État eo tsy vita satria zay le izy tsy miasa ny fonctionnaire, sisy olona mahabaiko ny fonctionnaire, ny fonctionnaire de tsy mihay ny conscience-ny, sisy examen de conscience isika mpitondra sy ny rehetrarehetra. Tenin'olona diso ihany no henoasika. Fa za miteny aminao na manampanao gazety fa raha nanaraka ny teniko ny mpitondra am'izao fotoana zao, raha nanao ny zavatra ataoko zao, ny mpanolotsaina rehetra ao anatin'ny fitondrana, ireo ministra rehetra, ireo DG sy ny SG raha nirotsaka antsehatra amin'ny fo madio, sahala am'izao nataoko zao sisy grève teny amin'ny 13 mai, sisy tabataba teto, sisy olona tenenina melara koto melara be, satria isika zany de ny feon'olombitsy zay manambola ihany no henoana fa tsy henoana ny feon'olo manakendry. De zay ny mampalahelo amty tany Madagasikara ty, fa izahay kosa na de eo aza zany tsy ny fisian'ny kary no tsy tezana akoho, na de misy aza ny fahalovana, na de misy reo namana tsy manao ny asany, na de misy reo namana mpanao corruption, na de misy reo namana mpanondrana. Izahay sy anampy ny ratsy ataony fa izahay kosa de mijoro fa tsy zay rehetra anatina fitondrana de olon-dratsy. Ary zay todiako amin'ny vahoaka satria ty zavatra ty de haely eraky ny vazatany mba ho fantanareo vahoaka hoe tsy voatery zay ao anaty fitondrana de olon-dratsy daholo, fa misy olona tsara ao fa vitsy anisa de tratrany be noho ny vitsy. Fa raha ny faniriako de Madagasikara mandroso, vahoaka malagasy miadana. Zay ny mahatonga anay mirisika ny tsy fantatra na misy mamba na misy voay io rano fa de mandeha fotsiny zahay satria misy olona mitaraina, misy taratasy tonga any aminay fitaraina ny vahoaka malagasy mitovy amiko mitovy aminao, mba te hihinakanina, mba te hipetraka tranquille amin'ny taniny sy ny sisa. Ary tadidio zao monsieur le président, mbola sisy niteneny zay taminao hoe raha ny sezasika ny hozongozonina, sahirana atsika miantso emonate, emoreg, miantso mpitandro filaminana hiaro ny sezatsika. Fa kosa raha io olona reo zany hozongozonina amin'ny toerany satria io koa ny toerany, io ny fiandrianany de io tanin-drazany ipetrahany ampitahorana azy, hitondrana bile ampitahorana azy, misy sasany aza doroana ny tanàna.
aty amin'ny faritra avaratra aty zany ny mpitandro filaminana sy ny fitsarana sy ireo tompona andraikitra sy olo-tena mpanjakana mandoro ny tanàna handroahana le vahoaka mipetraka eo amin'ny tanindrazany tanin'ny colon tanin'ny razambetsika zay nangalarin'ny colon zay tokony hipetrahany gasy de doroana le olona efanjato ny migadra noho ny fiarovana ny tanindrazany zany zavatra zany tsy ekena sony tsy tokony tsy aty avaratra ihany misy an'izany fa eran'ny Madagasikara ka averiko amitsika ndray mandeha farany rehefa hozongozon'olona ny toeratsika miantso miaramila sy gendarme asika de inona ny tokony atao rehefa hozongozon'olona reo vahoaka madinika mipetraka amin'ny tanindrazany reo tany lovany amin'ny razambeny reo mba tokony tsongofo honao tsongofo hon'olo tsongofo tsika tsongofo fony zareo reo fa mila fiarovana samy manana ny toerany io ny fiandrianany io ny toeran'ny politikany koa mipetraka amin'ny tany mamboly sy ny sisa mipetraka amin'ny tanindrazany ka aoka sika rehetra sy fidianako an'izaniza na société civile na mpitondra fanjakana na olo mbo fidy na olo mbo tendry hiaro am'izay ny vahoaka sika miteny hoe tia tanindrazana fa tia tanindrazana anaty birao atao fitadiavam-bola misy société civile namana hoe mpiaro ny zon'olombelona atao fitadiavam-bola fotsiny de mitodika amin'ny communauté internationale azarovanareo ny vazahanareo mangalatra ny tanina eto fa raha tsy zay de tsy fanarahana koa fa zay maha communauté internationale zany raha fa hiaro ny zon'olombelona nareo de arovo ny zony madinika arovo ny zony vahoaka malagasy roasina amin'ny taniny gadraina noho ny fananany tany ary eto de averiko moa ve ao anaty constitution indrindra ny baiboly satria kristianina sika moa ve fahotana ny manana tany moa ve ny fahotana ny manan-karena eto Madagasikara tsia tsy anatina constitution zay isika mpitondra politika zany zay ny iazakazahany sasany hidirana anatina fitondrana mba hampanakarena de maninona tsakanatsika ny vahoaka malagasy anakarena zany zavatra zany tsy ekenay tanora zany tsy ekenay mandrapahafatiny mandrapialany fofonainay satria fitiavatena loatra ny aritsika farany misy Andriamanitra masina ny tany masina ty Madagasikara ty ho andreo zay mbola mikasa ho andreo zay nanao sy mbola mikasa hampijaly ny vahoaka madinika eo sy handroaka anazy amin'ny tanindrazana eto misy masina ny tany ho manana taranaka anareo na mpitondra ambony zany na president na iza manana taranaka isika de aoka mba hajay isika zay zavatra zay fa masinany tany zay fa zay zany sy anozina mivantana fa manozina po ato fa zay mbola mampijaly malagasy eto zay mbola mandroaka ny gasy amin'ny taniny de ho hitany tody ho hitany tsiny ho hitany tany masina ho hitany Zagnahary zao ho hitany Razambe tena tompony tany ty misaotra tompo